sy tovavy rosontsika ao anatin'ny fandraisana ny ivahiny atoandro ny filoa lefitry ny antenne marndolona imbekerylaza no ivahiny antsika amin'nyiti atoandro ity todjorandriarymalala tahiry raha milinjatoviny misana lafiny <laughs> teknika miarabanao andri mato filoa lefitry ny antennemarndolona mivahiny ato amin'ny radio antsifa ia afaly miarabanao namana michel miaraba ihany koa ny voaka malagasy rehetra zay manjoy atsika amin'izao andro antandro zao ary miaraabany namana rehetra ihany koa atao amin'ny radio antsiv enyry di asaina ampanajanytsika rehetra hiaraka hidindinika amin'ny vahintsika isokatra amin'ny fahefatry ny volana may zao ny fivriana ara-potoana zay hoatreha'ny ateyatrehan'ro loolona vaovao amin'nyity indray mandeha ty andri mato filoa lefitra ho anareo amin'ny anteny meran-doolona anatanteraka <laughs> ny fivoriana ihatsy <Yeah>. amin'ny lapamaintso <laughs> ihany ianareo manahoanany mety ho fiatrihana n'lay izy a manolona'ny valana retina zay miparitaka amin'izao fotoana zao ya marina tokoa fa anatin'ny ameana ara-pahasalamana moa itsika amin'izao fotoana izao a ary ny lalam-panorenana <laughs> nefa ny milaza zany fa tsy maintsy manatanteraka ny adidy amanandraikitra ny antemeran'nyolona ny talata fa- voalohan'ny volana mey no fivorina fivorinm-be voalohany zany tsy maintsy anaovana an'izany a dia atreta aloha zany n fanampahan-kevitra amin'ny bromaritra dia satria moa izay vala amben folo ny isanay tsy de betsaka ho atao aho amin'ny lampamaintso ihany zany ny fivorina fa kosa tsy maintsy manaraka amin'ny fomba entitra ny fipetra ara-pahasaa- mpahasalamana rehetra na ny efa napetraky ny fotoanampanjakana na ny efa napetraka ny ao anatiny satria azadino a fa talohan'izao rehetrarehetra zao a dia efa anisy ny atsotsika hoe sestion spéciale izay a nananganana ny bromaharitra ny fidianana ny floany antemeranyolona nametrahna ihany koa ny fitsipifezana anatiny tahorianan'izay de efa nisy ihany koa ny fivrembe tsiaram-pitaona na ny session extraordinaire nandritry'ny roambe foloandro a dika an'izay zany efa nisy ny fipetrarehetra ny raisina manolonan'izay zay ihany koa di miezaka zany a ny mitondra ny ataontsika hoe ny ampy rehetra amin'ny mpiaramiasa ihany koa satria azadiny fa tsy misy ny anteny merandolona raha tsy misy ny mpiaramiasa teknike ao amin'ny anteny merandolona de fa misy zany nyezaka manokana natao amin'izany zavatra rehetra zany anisan'ny adyhevitra be deibe tany alohtany ndr matoflolohevitra ny oe ny mpiasa eo anivony any teny merandolna maro loatra ny ena ave zany nizy amin'izao fotoampiasampanaovandalàna iasanareo zao sa nyjanona ny taminny tany lotany hany n atrabo izao fotoana zao aloha zany mbola eo ampandinihanany restructuration na ny fanamboarana ny fomba fitantanana o amin'ny anteni meran'yolona vo tafapetraka zany zao ny atsotsika hoe ny organigramm satria uh, anny miainga ny zavatra reetrarehetra de aorinan'izay zany nodiniana hoe ahonany fomba fahana miaramiasa na zany anaty zany nisan'ny mpiaramiasa aminay moa de hitanareo fa efa ny ferana tao amin'ny Uh, réglement intérieur araka ny zavatra nambarany fitsarana vomba lalampanyrenana mm -hmm. amn'izao fotoana zao uh, iatrika uh, fivoriana ianareo tafapetraka dolo ve zany la rafitra ao anatin'n'iti anteny meran-dolona ity satria voasambany hoe tena hiatrika uh, fivoriana ara-potoana voalohany amin'izao zany a dia efa tafapetraka ny rafitra satria eo aloha anre matoa filohany ante meran-dolona mitarika mm anay eo ihany -hmm. koa ny bros maharitra mm zany a eo ny folohan'ny commissioe anankitelo kommissioe finanse commissioe juridique ary commissioe sosialy ny sisa andrasana zany tokony ampetraka dia ny groupe parlementaire zany groupe politique parlementaire io nefa n'zany a session ordinaire ihany no ahafana mametraka an'izay zao ny premiere session ordinaire de zay zany vo iroso amin'izay amn'izao fotonazao ny ady hevitra ihany koa ndre mato filoa lefitra de ny hoe ny adievitra politika ianareo zao raha ho amin'ny anteny merondolona saika mpanohana fanjakana ny akamarony mpanohana mpitondra anahoana no mety hofandeha niady evitra politika ao anatin'ny anteny meron-dolona ho maivamaivana ave zany ny ao sa hoe mba tsitsitsy teny iany ko zany anteny meron-dolona zany manoloana ny mpanatanteraka raha ho anay manokana zay notendreny andriamatoa afilohan'nyi repoblikaa ary anatin'ny lalampandrenana milaza fa tendrena amin'ny antony manokana zay le hoe critere specifike dia mazava zany ny zavatra hoentina atao dia ny fampandrosoanany firenena marina tokoafa izahay dia mandala sy manoana ny andriamatoa afilohan'nyi repoblika anatin'izay fanohana ana azy zay diso izahay raha ohatra ka hoe tsy manampy azy amin'ny fanatsarahana ny fomba fitantanana ny rarahampanjakana sy ny raharahanmpirenena raha misy tokony hanaovana an'izay zavatra izay eny ary raha ohatra ka anatin'ny fanatanterahana satria hafa ny torimarka apetraky ny filoan'ny repoblika para-patonga ti amin'ny olona rehetra isanan-tanatohatra amin'ny fanatanterahana mety hafa koa ny fipetrakaizay izahay dia natao anara-maso a ny fomba fiasa ao anivon'ny mpanatanteraka aty hifotony itanareo gn'amba fabeda be ny fidinana ifotony hataonay dia tsy maintsy iteny zay raha mahita ny zavatra tsy mety na tokony ho atsaraina eny na deha hitsikera ary oalo o andreo mato filoaloevitra amina mpanolo-tsaina ny gouvernement tanareo misy fanapa-kevitra raisina tatoato niteraka resa be renyrehetrarehetrareny ve mba nakana tolotsaina tokoa tany amin'ny loholo'ny madagasikara sa nraisin'ny mpanatanteraka fotsiny di nyvoakany fanapaha-kevitra di ady evitra be ohatra hoe fiarahamanidina y mbola nampidirina tetiny efa ifilankevitry ny ministra efa namoaka fa tsy misy tsony ny fiaramanidina ahoana marina mikasik azy reny andriamatoflolohevitra ny fomba fiarahana miasa zany amin'ny fahefana mpanatanteraka moa dia isan'ny tsokajina hitantsika ohatra fa ny teny zany andriamatoa filoan'ny antemerandolona tanatin'ny fivoriny bbromaharitra hoe tokony miaona isika amin'ny andriamatoa ministra ny fahasalamam-bahoaka de no tanterahana izay a tanatin'ny adiny ora telo no ny fampiresahanay tamin'ny andriamatoa ministra ary tanatin'izany zahay no nanome ny sosi-kevitra sy nytolo-kevitra rehetra ataonay misy ihany koatra ny fidinanay fotony a mijery ny gouvernora mijery ny maire mijery ny préfe rehetra any ko izay dea mitondra ny sosi-kevitra sy ny tolo-kevitra avati aminay raha mahakasika ny an'ny gouvernementa moa zany a de arakaraka indraindray moa zany misy any fanontaniana apetraka alohan'ny fandraisana anireny fepetra ireny mety a misy koa nefa na tsy anontaninanay fa raisina lay izy zany hoe arakaraka ny fomba fahitanitrareo azy zany kosa nefa tsy misakana any tenanay a rehefa mahita anyireny zavatra ireny dia mifampiantso a mifampidinika ary a mnifanome torohevitra fa atreto aloha hisaorana satria zahay zany lehefa miantso ohatra ny any amin'ny ministera maro samihafa dia miheno ry zareo ny tenako manokana zao dia tsoroko aminareo fa namana loolona sasany ko efa nanao an'izay de efa niantso ny raha mato ministra ny serasera ohatra na ny tany ny zavatra nis ta anatin'ireny zavatra reny tsy hoe sanatria mampiantso fa miantso zany mba manontany mifanakalo hevitra hoe ino na nyzara tokony h atao a na <gans> zavatsara mihitsy moa ny zavatra nylazai ny tamin'izay fotoany izay ze dia mifanakaly sosikevitra ihany koa zahay anatin'izay anatin'ny fanajana ihany koaaymbol teai zanyr be da be moa zany ny lazainy lalampanorena na afana manao an'la izye mm. le interpellation zany a efa lasa lavitra be izay mm. zavatra izay fa misy ny projet de résolution misy ny ataontsika hoe ny fifampidiniana ambony latavatra mboribory a misy koa ny fifampiatsoana fotsiny amin'izao a any amin'ny brao de mifampiresaka tsotra fa ny filankevitry ny ministre zao nanapaka fa tsy misy fiaramanidina miditra intsony rehefa aveo nefa o ohatra ny hoe fa nahazo alalana ao anatin'ny amehana raha-pahasalamana mampahalalananao andri mato imbikerylaza manahoana tokoa ny fipetrakazay a izy any ambonimbony kokoa ny fanapahan-kevitra rehefa <laughs> a anatina situation d' exception ohatry zao tsika ya yeah. uh, la izy moa zany na ataontsika hoe anatina situation d' exception a na hivelany fa indrindra moa zany rehefa anatiny toy izaontsika rehefa manome toro marika zany ny filohan'ny république de dia tokony zany ntsika mandanjalanja ny fomba fanatanterahana an'izay zavatra izay zany hoe tokony adzaina amin'ny antsakany sy an-davany mihiitsy a izay torimarka izay satria izay no mahafilohany répoblika azy a izay no mahatonga hoe izy a no ny fidiny vaoaka malagasy a hitantana n'ity firenena ity indraindray moa zany eo amin'nyfomba fanatanterahna no ataitsika fa misy any zany ohatra ny hoe na mandika vilana na mety hoe miraviravintanana na ihany koa sy manatanteraka araky ny tokony ho izy a ny zavatra voalazany andre mahato filoanyirepoblike raha nyjeritsika nanaraka tsara ny lahateny nataon'andri matoafolohanyi repoblika tamin'ny farany iny a dia entitra izy entitra de entitra izy tamin'izay zavatra izay satria ny fanatanterahnanyirenyy fitsipika rehetra reny ny ahafahantsika miady amin'izao zavatra izao afahitako a zany misy mandringa kely ihany reny zavatra ireny satria matoa raisina anatin'ny filan-kevitry ny ministra ny fanapankevitra izay zany a ny ataontsika hoe akoatran'ny filohan'ny république zay afaka makadecré autonome mo zay zany ny tokony hoe fanapaha-kevitra faratampony mm -hmm. de ny dikan'izany voe misy ma-misy marisarisa avyeo anatina gouvernementa sa uh, misy karazana olana amiytranga ny mahatonga any ireny hoe tsy araky ny tokony ho izy ny fanapaha-kevitra zany hoe ohatrany hoe mandeha rery ny filohan'ny répobliqua raha ny fahitana azy aty avelany andria mato imbikery lasa raha hoe laza mandeharery aloha mety sarotra satria hitantsika kosa fa manaraka azy ny pto-pitompony andraimekany reheztlmanaraka azy ny mpanatanteraka rehetra fa misy ny sasatsasany fotsiny zany mety tsy mahazo angamba ny fomba fiasany dia na somary taraiky kely a na somary mety mivilana lalana kely fa ny tena kosa aloha de, de mahita fa manaja ny fanapakevitra raisin'ny floany lepublike nyrehetrarehetra ny lalàna apiaryntsika amn'izao fotoan' zao di ny hoe lalàna raiky am sivy folo tsipika aoatra raiky ambin'ny folo ao anatiny hoe eta de urgence io moa zany amin'ny akaobena ndramato imbikery laza raha tsy diso a la andraisanale tade urgences rehefa mamaky zany tsika nreny didim-panjakana rehetra mivoaka mahakasika ly état d'urgence sanitaire de hitantsika fa milaza aloha izy any volaza ny ao amin'ny lalampanorena nyy republika faefatra dia milaza ihany koa zany iy satria iny moa mamaritra azy laya raiky am'nysivyfolotsipika raiky abe folo iny a tamin'ny jolay raiky am'siflosfanjatsyarivo de iny zany n mamaritra ny pitsopitso ny rehetra amin'ny fanatanterahana zany resaka ameana tia ndray mitoraka ty moa zany ameana rapahasaramana nanomboka tamin'nyhertona moa tsik fa nanao an'zay zavatra zay izy iny ve fasamanaoana tokoa iny le qutre vigt anz eroze iny satria nraha ivolazany io mantsy de misy miresaka io hoe niandrompanjakana anizy tamin'zany are hoe ssar sy ny antenimera pirenena eto m-baoaka sy ny amn'izao fotona zao efa tsy zay tsony le rafitra misy eto madagasikara tokony mbola ampiasaina amn'izao tokoa ve io quatrevig onz eronge io le izy zany a raha jerena amin'ny fomba amin'izay hoe fandiniana ny lalàna izay tsy hoe sanatria manao ohatra fa ilaina foana moany filazanay ara teknikua le hoe manao a droit comparé sy analyse comparé zany raha mijery tsika zao ny lalam-panorena na anya etatzonie a de efa mihoatra nyro anjaty taona mijery sika ny lalampanorena na any a frantsa de fa ela de ela misy hany ko ohatra ny lalàna rehefa mijery sika ny communike an'ny conseil de ministre na ny conseil du gouvernement di misy n'la lalàna tamin'ny enimpolo sivajato sy ariva amin'la fomba famoana sy afanaparitahana ny didympanjakana sy ny lalàna dea hitantsika zany fifaela izany hoe misy zany ny lalàna mbola azo aminpiarana misy ny lalàna izay tokonya atsaraina misy ny lalàna zay mety a tsy mifanaraka amin'ny vanonandro rehetra misy raha mijeryntsika ny datin'andro nandraisana nyny lalàna iny a rakyamn' sivifolo sivanjato sy ariv volana jolayraha miembotra kely tsika nanomboka ny volana voalohan'ny volana mey raiky ami'nysivifolo sivanjato sy arivoa ny krotana be teto amin'ny tany sy ny firenena fito volana nahery teo ny grevy aalvolana dia tanatin'zay zany no nandraisa'ny solombavaoaka tamin'zanya ioa lalàna io nandalonefa ntsika zany ny zavatra nisy tamin'ny ataona ro sy rai nandalotsika ny zavatra nisy tamin'ny taona si sy roai nandaltsika nyzavatra nisy tamin'y taona alafa na de tsy nisy amena nyrsna tami'zay fa nisy foana nyfampiarana n'lalana io tamn'nyanompotoana saotra ehef mijery nefatsika tamrenya tsy nisy aloaamena a-pahasalamana nampiarana n'lalana io ra tsy tamin'zao otoana izao s raky m'l sin'zay zanya moramora ary nyzavatra mpiarina amin'iolalàna io amin'zao fotoana izao raha mijery ntsika ny zavatra natrehana nampiarana tamin'n'iolalàna io a tamin'ny rosy roaarivo sy sivy sy roa arivo satria mafy ny zavatra ntrangatreto tamin'ny rosyroaarivoa fifanandrinana tena nisy rahalatsaka maro fandraisana basy etsetraesetraada sy ny miaramila mpanjakana a ka tiako tenenina amin'izay zany a ny fampiarana n'iolalàna io rahadinihako amin'izao fivanympotoana izao a de mbola afaka adapte moa ny filazantsika azy a amin'ny zavatra misy a iatrehantsika amin'izao ny zavatra tiako hanaovana antso hoah fotsiny zany a matoatsika zany hatramin'izay tsy nangataka ny fanafoanana n ny fanavoazana an'io lalana io tsika rehetra zany dia nanaiko fa mbola afaka npiarina somatsara ilay lalàna kanefa zany a ohatra ny manao antso tsika amin'ny vaoaka malagasy hoe azaekena tsony ny fepetra raisin'ny fitondram-panjakana raha milaza tsika e fa io lalàna io de tsy tokony na tsy azo amin'ypiarany a désobeissance sivil zany no antsoatsika sanatria nefa ny satria azadiny fa voalohany aloha anatin'ny ameana raha-pahasalamana ntsika mila fitonina mila filaminana ny firenena sy ny vahoaka malagasy zany e mi teny aminao namana michel fa nahare olona marary reo a tena ataontsika hoe sensible dix fois plus ny olona tsotra ny zavatra mahazo azy satria mafy ny zavatra manjoa azy tsy fantany hoe inona ny rahapitso ny olona ihany koa mitebiteby satria miena ny fidiram-bola mienany zavatra hohanina dia hanaovanao ansootran'izay la olona ahoana zany nitondrananyity tany sy ny firenena aity izay ve ny mendrika ny tondrana ny vahoaka malagasy a izay fanakorontanana zay ny tenako aloha mihino hoe tsy mety zany zavatra zany etat durgence sanitaire noitondrana azy zany hoe mitovy daholo ave zany rahefa etat durgence sa rahfa sanitaire izy di satria manjara loa zany hoe voatotohana ny faneokevitra politika zao mety mitafiditra iayve zany nefa sanitaire nrasantsika hoe ara-pahasalamana ihany zao zavatra mitrango zao a de tsy tokony zay mifandraindraiky am'izay ve nandraisana le fipetra sa hoe nlafi ny hafarehetrarehetra ko de azo andraisana fipetra ny fomba fitantanana niady amin'ny valana retina any de tsy maintsy misy ny politikua sy ny strategie e mazava tsara zany zavatra ohatra fotsiny ntsika zao nanao an'le vaccination fahobe ireny a de misi na atssika hoe politique et stratégie nationale pour la vaccination resaka polio na ava io uh, ya yeah, na teokoa ny resaka lute contre le paludisme tiako tenenina amin'izay zany tsy tonga de resaka fahasalamana nojerenao manokana fa n fomba fitondranan'le strategie sle politike a no apetraka tsy mpiasa n'ny fahasalamana ihany neno hoetsy ihana anatin'izay fa gouvernouran'ny faritra ny prefet ny maira ny mpitandrony filaminana nyrehetrarehetra voankasika deholy tiako tenenina amin'izay zany a ny fomba fanehon-kevitra tena ilaina ary mamerimberina foana no tenako hoe ilaina ny tsy fitovin-kevitra satria arena ary mety manatsara zavatra ilay izy fa raha ohatra kosa hoe tsy fitovin-kevitra entina andavana ny baiko homeny ny fitondram-panjakana entina anakorontanana ny firenena sanatria anakiviana ny vahoaka malagasy a fahitako azy zany tsy mety io zany dia manana anjarangeza be nareo a anatin'ny fanaovangazety amin'ny fitondrana aloha ny fitonina amin'ny tany sy ny firenena fampafantarana ny zavatra tena misy satria indrainany ianao mijeran'la zavatra de ohatrany hoe sanatri ve foronon itantsika zao le resak nandehtamin'ntambanjotra hoe aniinde le izy a de navadika teny gasy le zavatra resahan'ley olona de lazainy hoe tetsbe felantanana sanatrian'izany zany veno zavatra oetinsika eto madagasikara ka fahitako azy a nraisina le fepetra aloha mba ahafahna izany misintina lakilosy hoe mety lasalavitra loatra lay zavatra tenenntsika de rehefa av eo a isorana ny ministera tompona andraikitra nanokatra ny varavarana ny eno ary tokony atao izay fifampihenona izay anatin'ny fifahasamihafana de rehefa nyeno io izy aritako inao hatra namana michel a nisany tanatin'izany délégation na ny enona izany a dia nisy fanapa-kevitra hafa indray rehefa aveo hoe eny ary fa zao zany ny fomba vaovaondray hitondrantsika nyity zavatra ity la izy tsy midika fahalemena fanjakana asany mitantana ny firenena asan' ny mitenyy <simitation> hoelmiverina 'fanapaha-kevitra iny ve tsyalemena tokoa dtsy fiverenana m' fanapaha-kevitra ny fahitako azy fa ny sokatra izy tamintsika rehetra izay a ny eno a nanomet oromarika mety nisy nytsikera kota anatin'izay zavatra izay d mety nisy zany ny fifanarahana hoe andao ary fa zao ny regle du jeu ho ataontsika manomboka eto de fanatsarana ny fifandraisana ny fandraisako andreny hoe nisy ny fandraisana fipetran'ny raisin'ny fanjakana nisy ihany koa ny fiainona anareo tatya amin'ny tompona andraikitra mahefa de teo zany natambatra ny hefitra de hoe zao ary nitondrasantsika nyity zavatra ity raha- andrio matoa imbekerylaza filohalevitry ny anyteny marondola no mijery zany amin'ny maso tsy miangatra la zavamisy amn'izao sy ny fanoekevitra raha politikua amin'izao manahoana ny fomba fahitanao azy le atrentsika zao zany tatao anatin'ny ray volana na niaraka tamin'ny ame ana raha-pahasalamana ny tenako zany de tsihtsikera tsitsikera fa mahita zany ny tenako hoe ilaina foana ny fifanatonana voalohany aloha rehefa ho izy -fanapa-kevitra raisina dia ifanatona mifampiaino a mifampankahevitra de rehefa raisina ny fepetra dia ajaina satria zay no nametrahntsika ny fidianantsika ndry zareo mpitondra fanjakana fa rehefa av eo ihany koa zany a ilaina koa ny fanokafa ny mpitondra fanjakana ny varavarana amin'ny olona rehetra na ny olona manaraka azy fa indrindraindrindra ny olona mety tsy mitovy hevitra aminy lay ain'nyfandrangitra ny ataontsika hoe <muchos> par presse interposée tsy mety ilay izy satria fa hitako azy efa tena lasakakatehrena ty firenena aty amin'izao zavatra miayoee lasa guer de communication zanyl lasa guere de communication le izy dia inona moa ny tombontsy o azony vaoaka malagasy fa lasa miaino nyvaoaka malagasy hoe zao ave zany ny zavatra tokony ho hita na zavatra tokony homenanay fa tsara zany tsika mifanaja de mifampiainoa mifanatona rehefa ilayahoana n fomba hifanaonana andre mato filoalevitra ny anteny marondolona ny mpanao gazeta ary zao sahirana ihany mikarobovao amin'ne fikatona ny varavarana retrarehetra noly aretina zany ny mahatonganyio ahoana nyfomba hifanatonana amin'ny antony arapolitika sy ny lafiny arapolitika ao anatin'izao olana araha-pahasalamany zao tsy fantatro aloha hoe tena mikatona dalomarina ave ny varavarana fa zah aloha rehefa manaraka ary tena maka fotoana mihitsy ny tenako miainny hainao manjery rehetrao mety tsarosarotra lahizy satria mety misy ohatra hoe information confidentiella mety tsy azo avoaka ohatra ny oe rehefa mandeha any amn fitsarana ianao mety misy dossier confidentiel rehefa mandeha amin'ny sena anao a mety misy procédure confidentiel fa mieritreritra hoe satria anareo dia mananjoa tanteraka mananjoa feno araka ny lalampanorenana afantatra arya ampafantatra vaovao tena izy dia tokony arak'izay zany n fizarana vaovao fa io moa zany a mety misy foana zany ny zavatra confidentiel fa raha ohatra iz zay zany n fahitantsika azy de afaka manatona any antsika misy ny ministere de tutel amin'izay zavatra izay afaka mandondonytsika ami' teny hoe aa misy zavatra kosa tsy feno ato a de inona ny vaaolana mahakasika an'izay ahoana zany mety hoe afahana am'fanatoany matsinge tena mtrakfantnn hoan'nypanaopolitika zay mananaolana am'zaofton zao ahoana fomba afahana am'yfanana mboehlaina ave ny adeitradataatraboribory rahpolitalohanzao aonao moa zany ny afahantsika mandray fanapa-kefitra na manova fanapaha-kefitra raha tsy nifanatony tsika namana michel ohatra naitao amin'ny ante mirandolona le hitanareo fa ny filohana ante merandolona dia manokatra varavarana amin'nrehetra eny natamin' mpanohatra ary mandray andry zareo miaino andry zareo a miaino ny sosikhevitra ary mihino ah fa any ambadikaany a dia ampitaina any amtopitompona andraikitra mahefa zay zavatra rehetrarehetra izay ny zao tontolo zao miaramiatrika n'ilay covid dixneuf ady hevitra ihany koa ny resaka vaksiny ho ann'ny anareo amin'ny antenemarandoolona hoan'ny loholona madagasikara sady filoalevitry ny antennemarndoolona imbikery laza ilaina ve ny vaksiny sa tsy ilaina iny aloha zany a rehefa nanodinika namakafaka ny fanapakevitra n'andriama toa filohany républike taminynylaza fa hiditra antsika min'n fandiniana ny fampidirana ny vaksiny a ito a madagasikara rehefa miaino ihany kory zareo tao amin'ny ministerany fahasalamam-bahoaka ny tao amin'ny akademia etsetra etsetra mandinika ihany koa ny zavatra misy a eraka zao tontolo izao fahitako ahy zany dia tokony hataon'ny fanaovana vaksiny ny antony de tsotra eo ihany aloha zany sy zah moa tsy tsy sientifiqe tsy dokotera ihany koa fa mahita zany fa raha amin'le fomba fitsabona zany dia ilaina izy io aloha voalohany indrindra omadagasartsikakoa mm nefa n'zany a tsy hoe -hmm. miaina ire reto ambonin'ny tany fa miara-miaina amin'ny olona rehetra ary efa nisy vanimpotoana oatra an'izay a tsy afaka ifamezivezy anyvelanytsika namiditra na mivoaka koa raha ohatra ka tsy misy an'izay vaccine zay hitantsika ohatra tamin'ny taloha reny e misy an'le carnet de vaccination jau iny surtout rehefa mandehan'ny afrika ianao a tsy tafiditra any ami'ny frontièrny mihitsy ianao raha tsy manamarona ary mm. manamarika uh, fa nanao an'izay faomezana immunité collectiva koa ngamba ny fandonihako azy satria ny tena moa profanena t sientifike fanomezana immunité collectiva ihany koa ho an'ny rehetrarehetra ngamba ny fomba anaovana an'izay fa eo ihany fotsiny zany mila jerena tsara hoe ahoana ny fomba fanatanterahana an'izany zavatra rehetrarehetra izany tsy mifanjakana zao mbola tsy napiditra lay vaksine fa mbola hoanem'nyvolana septambre raha tsy disoa efa misy nefa lay teratanykarana nefa mikarakara nyo vaksine io eto madagasikara zany hoe na tsiaro ve fa nodinganiny tsy miankina ny fitondrampanjakana manoloanan'izay sany n fanjakana mihitsyny tsy tyvonombonina loatra raha ny tompona andraikitra noenoky zao tamin'ny fahitalavitra ravafy tamin'ny tierinandro ity a ary nanazava tsara izy nofilazana zany di tsy de tena hoe laya teratany karana zany no hanao an'izay asan'ny fanjakana izay fa kosa nahita làlana aingakaingana kokoa zany izy a de nanatina ny fitondram-panjakana hoe dao tsy ifampidinika fa entigna ambano mety tsaratsara kokoa dia ny fanatona ny rehetrarehetra ny mpitondrafanjakana ny ao amin'ny communauté internationala tsy fantatro moa izay tena mety ho fanapa-kevitra fa fahitako azy zany h nitondra sosi-kevitra na vaaholana lay olona dia rehefa avy eo zany fitondram-panjakana ihany no tsy maintsy manapaka an'izany zavatra rehetrarehetra izany tsy sanatria kory hoe ataontsika hoe société privé na olona hafa noh isolo ny asan'ny fanjakana fa ilaina ny fifanampiana matsapa ny olona zany fa tokony ampina ny fitondram-panjakana mba hitondra vaholana aingana ho ann'ny vahoaka malagasy dia natao zany zay fifanatonana izay fa tsy maintsy ny fitondram-panjakana ihany a no mandamina n'io zavatra rehetrarehetra io any anatin'izany mifangaro amin'ny tontolo politika io iliasy akbarali mandeha <muchas> mivoaka daholona ny mombamomba azy retrarehetra eto madagasikara voalaza fa hoe latsako ovidiana hitantana ny firenena m' taona tela m'roapolo sy roa arivo ar- ara-dalàna ave zany andre mato ibikerylaza ny tenakoaloha zany dia tsy mahafantatra ny olo io manokana tsy mahafantatra zany nidikan'izany hoe ny zavatra anatin'ny heritreriny sy ny zavatra tiany ho atao fa ny lalam-panorenana ihany neny no mitondra ny resaka hoe firotsaha am-pividianana izany la izy koa zany zay foana no tiako tenenina hoe lay fanaovana serasera eto a madagasikara tokony fanaovana serasera amin'ny zavatra mahasoa fa ndraindray zany le izy rehefa manokatra ianao le tambanjotra tserasera indraindray dia mararo ny andohanao satria vitsy ny zavatra mahasoa sy zavatra zaraina mahasoa anatin'le izy fa ohatra ny zavatra mahakivy daoly ny zavatra zarain'ny olona tsy voatery ho marina nefa nyizany raha ny olona oatran'ireny dia aleoa izy tena no milaza ny zavatra heritreretiny ho atao a na tsy ho atao fa lasa ohatra ny mahita volana alohan'ny biby tsika lay a tambanjotra tserasera zany dia mila mitandrontsika rehefa mijery a ny information ao anatiny sa de zay iany ny vadika marina raha pitso raha afaka pitso mantsy alefa aloha zany ny karazana communication hoe tsapatsapana nyhevitry ny olona he manao ana tokoa de sao de zay ley izy de nyfefarany lasa marona mety azo atao tokoa ve zany hoe teratanykarana milatsako ovidina eto madagaskara zany tokoa zay mantsy namana michel mahatonga na min' teny hoe tsy fantatry lay olona na ny nationalité any iny hoe tsy fantatry hoe hoe inona marona moa nationalité an'ilay olona iny a avyaiza marony izy a inona ny société any mipetraka eto a madagasikara Uh, de droit malagasy ve la izy a sa de droit inona ny société any misy eto a tsy fantatry ny mombamomba mumba, azy de zay mahatonga ny tenako milaza hoe ahoona moa ny ahafahntsika itenan' zany a ley olona tsy fantatryntsika akory hoe iza ny tena iza amin'izy io marina andri mato floaleftra iverina kely ny amin'ny anteny marandoloa sika anahoana no mety hfipetraky -hmm. ny <coughs> fandehanany <coughs> fanatanterahana ny fivorina mity indray mitoraka ty zany sy ny nzavatra mety itranga eny amin'ny anteny meron-dolona ao anatin'ny fotoampivorina sy ny fanokafana ya raha ny fomba fiasa moa zany a dia voalohany alohaa tapaka zany fa amin'ny talata fa efatra ny volana mey a amin'ny teroola tero oratolakandro zany a ny fanokafana amin'ny fotoana manetriketrika anioa fivorim-be voalohany io torimarika moa zany zay omenandrimatoaaflohan'ny antemerandolona aloha zany de mazava mnfomba fiasa tsy maintsy atsaraina ny fomba fiasa ao ny fanatsarana diablafiny rehetra zany na my resaka ataontsika hoe ny kalitaoa na mi'resaka ataontsika ihany koa ny fomba fanaovana nyireny dalàna maro sami hafa ireny aho zany de efa misy ataotsika hoe tolo dalàna na proposition de loi valo zany a nefa tonga ao a amin'izao fotoana izao zay zany nyzavatra hitana aho ankotran'izay zany ao amin'ny gouvernemanta mety mbola andefa ny avany amin'ny antemerampirenena ihany koa mety mbola andefa manana enipol andro zany n antemerandolona anaovana an'zay zavatra retrarehetra izaya de fahitako az zany de tokony mizotra tsy misy tomikany fomba fiasa izahay ihany koa moa zany dia efa nyfametrapetra mihitsy hoe alaontsika mba ampiseo amin'nyvahoaka malagasy hoe afa izany antemeran-doolona nanomboka tamin'ny taona raiky amin'nyroapolo sy roa arivo izany izahay tena manoana zato isanjato ny fitondram-panjakana manoana ny vina napetraky nandrimatoa filohan'ny repoblika fa izahay kosa nefa anatin'izay dia andiniky anatin''ny fikatsana ny tombontsohan'ny firenena sy ny vaoaka malagasy a izay lalàna rehetra andalo eo aminay manahoanan mety hfpetraktonyesakaaaa nytrana a mombalalapanrenn tsy mety taatsagana izy nohony fsinn oeiabana mbola tsy manatrikala fivrina noo ny anton'ny alapahasalamana dinona zanyeaozaarahitranaampahaaao ahamahakasika ny fitsarana vo mombalalampanorenana moa de hitantsika fa tamin'ny fahavalony volana aprily <coughs> teo <coughs> no nanaovan'reo mpikambana valo ny fianianana zany a teo anatrean'zany fitsarana avo a momba ny lalam-panorenana izany rehefa nandeha zany ny fandanina ny fitsipifezana anatiny na ny réglement intérieura di hita zany fa anatin'ndraiky amin'roolandro manomboka amn'ny fianianana tsy maintsy ametrahana zany hoe ifidianana ny floan'nyteimerny floan'ny fitsananavy mombany lalampanorenana ary a ny fifidianana ihany koa la filazana hoe au conseiller doyen satria io koa nisy olotena ny filoha raha misy fotoana ilanan' izany zany oe fahasiva am'y roapolo 'ny vonana aprily ny fempotoana farany ametrahanany zany a hitantsika moa fa araky ny voalaza zany di meti nisy ny mpikambana sasany mety anatin'zany fotoana izany a fa rehefa milaza zany ny réglement intérieur nyfitsipifezana anatiny fa tokony afaka iroso a farafantarany amin'ny raika am'yropolo andro orinan'ny fahavalon'ny vonana aprily mino ny tenako satria reo olonareo dia olona mandala ny lalampanorena sy ny lalana rehetra misy eto an madagasikara mino ny tenako fa ametraka n'izay a filohan'ny andrimeran-dolona izay ry zareo aflohan'ny asanny asosce zafady a amin'ny fotoana zany a zay a voafaritry nya zany oe amin'ty androany ity zao ny sy ivyambrpolo aprily andre mato imbikerylaza ahoana zany nomety hofipetraka zay androany alaka misy ya andro any alaka misy zany dia mino afa tsy maintsy ho tafapetraka zany ny filohan'ny fitsarana avy momba nalampan zany hoe zay olona tonga eo zany de afaka fidysahoe ahona raha ny fandehanan'ny fombafifidianana moa zany dea tsy maintsy misy alohaa ny fametrahana ny ahonany fomba anaovana fifidianana ny olona tonga eo ve a dia tokony afenikoro amafiry ny olona tsy tonga ave a de afaka manome hany koaa manda ary ny olona tsy tonga ihany koa ve di afaka milaza manao fanambarana filatsahana mbola andeza ny fametrahana an'izay procédure izay a mihino zany ny tenako fa aorinan'izay fametrahanan procédura izay androany ihany di ho voafidy any ny filohany io androm-panjakana zio amarana ny dingisika andri mato filoa lefitra ny antenni marin-dolona imbikerylaza ny afatra ho aomenao ny mpiaino atsika na mety mahakasika n corona virusa lafiny arapolitika la eto aloha zany dia manantitra ny fisaorana manokana anao namana michel la sinareo rehetra atao amin'ny antsiva satria de tena ilain'ny voaka malagasy a ny serasera ny fanazavana sy ny toro hevitra hoentinareo atramin'izaya ka hatramin'izao mariky ny fiezahanareo amin'ny fametrahana ny demokrasia zany a sy amin'ny fampakarana ny fahaizanny voaka malagasy ny faharoa manaraka an'izay dia manam-paendrena ny vahoaka malagasy manana ny finiavana ihany koa ny andriamatoafilohan'nyi repoblika sy ny fitondram-panjakana izay tantanany manana hevitra ihany koa izay mety masoany rehetrarehetra anatin'izanya ny olona mpanohatra andao re ho atambatra izay zavatra ananki telo izay mba ho sotoaviny malagasy mba ho ametrahantsika n'laya firaisan-kina sy ny fiombonampo iadivantsika voalohany aloha amin'ity valana retona ity fa ny faharoa ihany koa dia tsy hjanona ento ny fiainan'ny firenena malagasy fa tsy maintsy ihany koa tsika mikasaka n'laya fampandrosoana ny vahoaka malagasy ny firenena ka izay ihery zay rehefa avy eo no hoakamba antsika mba afahana zany miady amin'ny fahantrano miantso ny fitoniana ny tenako miantso ny fanokafam-baravarana amin'ny rehetra mba hifampiainoa anatin'ny fifanajana fa tsy anatin'ny sanatria hoe fifampiantsiana na ny tsy fanekenany rafitra demokratika misy satria ny rafitra demokratika voalohany tsy maintsy ajaina koa dia ny fifandimbiazam-pahefana anatin'ny fifidianana eo ihany koa tsika vahoaka mba tsy andaira ny tsaho a sy ny fampitahorana sy ny lainga rehetra ary mba hahfantatra andanjalanja ny zavatra marina sy tsy mariny fa mino ny tenako faramay an'izay fiombona mpohy zay tsika dia resitsika amin'ny fotoana faran'izay foy ity valana retinay iti ka dia mankaherantsika rehetra anatin'izao vanympotoana zao ensorakaanao o andrimato loa lefitr ny atenmerndolona imbik erlaza nitondranyzany dinidiny zany mankasitraka anao ary mametraka nyveloma mandra-piresaka ian keo mankasitraka niona tompokisorasia haykotojorandraymalalatahiramihnjatvny sanalafin'nytekni isigarehtra inkoo akasitrana naaritra ny haino atramin'y